Manolotra ny arahaba tompokolahy sy vavy anao mpanaraka ny mety ho toetry ny andro anoloranao indray ny vina ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana ny habaka ho an'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Etsy ankilan'izay dia mahazo vahana ihany koa ny tsioka avy atsinanana. Ny varatra aza atonony araka izany no handrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 2 andro manaraka raha toa ka hialefaka koa izany any amin'ny faran'ny herinandro. Raha mahakasika ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana miatoato any Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary koa ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, Andrahonana, Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, Andrahona Vitsina, Hibaliaka ny masoandro any amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny, ny ambiny kosa dia Andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa dia hanorana hatrany any Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro, toy izany koa ny Antalaha, morontsiraka Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any amin'ny ilany andrefan'ny faritra Sofia, faritra Boeny, Melaky ary Betsiboka. Ny ambiny moa dia Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 13 hatramin'ny 23 ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana raha toa ka 26 ary mety hahatratra 34 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny sabotsy kosa dia tombanana mbola Hisy hatrany ny orana miatoato any amin'ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo. Mety hitatra aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana izany. Voakasik'izay ihany koa ny faritra Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Andrahona Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny any amin'ny ilany avaratra andrefany moa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny raha toa ka andrahona mitsitokotoko kosa ny any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, andidin'ny 10 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 24 maripana ambony, 26 hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana raha toa ka 26 hatramin'ny 34 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alahady kosa dia tombanana maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hisy kosa ny orana malefaka miatoato any amin'ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona mitsitokotoko ny atitany atsimo ary koa afovoany andrefan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ny andron'ny alahady 12 hatramin'ny 25 ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Mety hahatratra 34 hatrany ny maripana ambony any amin'ny faritra Betsiboka. Izay indray no météo ho an'ity anio ity. Mamehy fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.